Efa akaiky zao mipaka, efa vonona sa mbola miandry-daka? Diso papakely mba ho atolotro anse. Tsy de mitata-be fa elo fotsiny hoe. Tsy de mitoditodika maketsy makery. Sao tratran'ny chef de centre de ho ekeko ty. Mitondra foana mampiasa Chat GPT. De mihinan'ny amangany raha tratran'izany eo. Alohan'ny hinanana an'le sakafo be. Vavaka mangina aloha vao mamaky sujet. Akina amin'i Jesoa aloha ze zavatra atao. Fa manavotra anao izy raha toa ka mino ianao. Aza adino mihitsy ny mampiasa brouillon. Fa sao mba maikamaika de mandiso zavatra eo. Vaky tsara ny sujet sao mitovy amin'i José. Maikamaika le.